L'échographie dia karazana fitarafana ny ao anatin'ny vatandolombelona zany. Mahita ny fisina tsiranoka izy zavatra mivoto renkista reny nataova mivoto nampiasina karazana hoe zavatra mivoendrika zany anatin'ny taovan'ny olona. Izy mety foana fa tsy misy an'le rayon atahorana hoe mahasampina zaza raha bevoka andresana. Raha bevoka manokana andresantsika dia tokony manao échographie zany ny olona raha vao manomboka hoe tsy dia milamina ny fahatombolany, tsy tonga na kelikely fandeha satria tsy voatery hoe rehefa tsy tonga fahatombolana dia tsy maintsy bevoka foana zany. Mety mitanga koa zany tsy fahatonga fahatombolana rehefa ohatra hoe misy kista na misy mivodina amin'ny ovaire na misy an'ilay hoe misy trouble hormonal fotsiny zany, fikorontanana tsiro-panentana. Dia any zany dia efa échographie voalohany mijery hoe misy sa tsisy zaza zao, mijery hoe raha zaza ny ao dia ivelany sa anatin'ny tranonjaza, raha zaza ny ao dia salama tsara sa ilay hoe zaza voaroboka rony na ary ilay hoe sanatria le randoany fotsiny eo fa tsisy zaza. Zay ny voalohany. Faharoa any amin'ny fahatelo volana no andray zany hitana hoe rovina niteraka io zaza io. Any zany na hoe DPA ozintsika, any ny latsaky ny efa-bolana ny tena mipetraka tsara ny DPA mahita hoe amin'izao izy niteraka. Ny fahadimy volana imbolana andray sady mahitana ny fitombony zany ny fahasalamany ary tsara ve nitaovan'ilay manontolo sady ahitana ny hoe lana vavy fahadimy na imbolana. Raha alohan'izay manko ny sexe mbola kely ny zaza dia tsy dia hitany koa. Raha taran'izay indray efa lehibe ny zaza dia tsy afaka misabaka intsony dia tsy hita le malana mahavavy azy. Ny eko faraparany indray ray volana na tapa-bolana mialohan'ny haterahana indray jerevana fipetraky ny zaza hoe lohany ve mandeha aloha sa ny vodiny sao dia mitsivalana izy ka mila fandidiana. Ny any koa ny ahitana fipetraky ny ahitra raha ny tokony izy tokony ny zaza mandeha aloha indray ny ahitra indray lasa mibahana talana mibahana ny fivoahan'ny zaza patient prévu ozy ny dokotera zay miloloha ahitra ozy malagasy ka raha vozay izy dia tsy maintsy mila fandidiana satria raha ny ahitra mandeha aloha dia mety hanamora jibe ilay olona ary mety mahafaty zany zavatra zany. Ny échographie zany dia ahitana zavatra maro ahafahana misoroka loza maro ihany koa. Misy manko ny bevoka hoe tsy maintsy mila fandidiana ohatra dia ny échographie mahita ny apahan'ny sasany amin'izay hoe tsy maintsy mila fandidiana izay ohatra hoe le niteneniko teo zao hoe raha miloloha ahitra izy dia mila fandidiana hitany akao zany. Raha mitsivalana zaza dia mila fandidiana hitany akao koa zany. Raha misy an'ireny zaza misy samposampony ireny sanatria hoe tsy ho antsatsika mijery zao reny le belobe reny zaza ka na misy mivoto ny kibony na ren'le kamana hoe miraikitra reny ka sanatria zany hoa vatany indray fa ny lohany roa ohatra misy an'izany na le kamana miraikitra reny ny kibo dia reny tsy mivoaka amin'izao fa mila fandidiana daholo zany. Dia ny échographie mahita an'izany. Reny le hoe be kibe le renim-pianakaviana dia tsy fantatra le zaza ve ngeza be ao anaty kibo ao sa kamana maromaro ny ao sa hoe zaza normal ihany ny lanjany atony ny lanjany fa rano fotsiny mabetsaka mangeza ny kibony dia hitany échographie daholo zany. Dia ny dikan'izany zany dia fanampiny fisafonana échographie ahafahana misoroka sanatria mety loza maro azo ampiterahana ao. Dia tanina zany tsika hamonjy dokotera na rasazy rehefa hiteraka misafo dia fanampin'izay koa zany échographie indraindray irahan'ny dokotera na ny rasazy nefa ndraiky ny olona afaka manao échographie fotsiny bevoka mba ahafahana miomana tsara ny fiterahana mba hisorohana ny loza maro be mety mitranga eo am-piterahana. Zay ny échographie.
Amin'izao fotoana izao moa zany efa raha ny teneniko teo zany hoe rehefa manomboka iny manao échographie voaloha dia voambony dia faraparany fa afaka atao kosa izay misafo dia manao échographie foana zany jerevana hoe manao ny fitongony zaza ahoana ny fahasalamany dia ny échographie tsy atahorana hoe manimba zaza na ny reniny satria tsy misy an'ilay rayon mety manimba zaza fa karazana micro-ondes zany miasa amin'iny dia zay mikasika ny échographie lanana échographie eo amin'ny eo amin'ny bevoka sy amin'ny fiterana. Toerana misy anay ty Anjanahary ampitan'ny cimetière Anjanahary ampitan'ny fasana la clinique fidy échographie.